Atombokontsika amizay. Bon, taiza ho aiza tsika teo? Atombokontsika hatramin'ny voalohany a, vetivetika fotsiny. Bonsoir daholo nareo rehetrarehetra. MD Raissa a, 24 mars ny fitsarana. Antony de zao: novaina indray ny inculpation ny natao hoe usurpation a, usurpation de titre, zany hoe fisandohana andraikitra. Raha natao hoe atteinte à la sûreté de l'État teo, zany hoe mety tsy aizy ao anatin'ny sainy ry Fanirisoa sy Dayako Faly. Misy commentaire nalefako ambony eo, afaka vakinareo tsara, fa vakinareo tsara fa io olo io name information ana nanao a ny inona moa ty izy ty, namita na nampita ny vaovao aty amina. De zao a, ny antony nanagadrana ndray Raissa be androany, satria différé androany izy a, de tsy tiany Kofali Daya sy Fanirisoa avoaka ndray samy marina, dossier, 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 dossier comme ça. Donc du coup a, anino ty izy, hatramin'ny resaka vola ananany Raissa 8 milliards an'i Daya, ny antony piégena ny Raissa tao Andraharo, ny antony anagadrainy Raissa, anagadraina ny Raissa, anagadrainy Fanirisoa sy Kofali Daya any Raissa, de anafoanana ny dossier any amin'ny Raissa, hoe takindry zareo le dossier de tsy azony, de tsy azony a, de agadrainy Raissa. De io dossier io tsy ho azonareo mihitsy na inona na inona, tsy azonareo io. Efa niteny izy amina miara-maty aminazy any areo, tsy azonareo. De zao le dossier de zao: misy ny fifanarahana natao tamina banky anankiray, tamina vidim-bary anankiray izay nandraisandreo olona reo 1000 milliards. Misy enregistrement ny feo any Fanirisoa sy Kofalidaya any amin'ny Raissa. Androany a, de miteny anareo satria endrikendrehana foana isan'andro hoe za miray tsikombakomba ny Raissa. Mbola tsy niresaka tamin'izany Raissa zany ana indray mandeha arany, fa à partir du moment nalalako hoe misy zavatra ohatran'izao a nataony Fanirisoa ny Raissa sy Daliko Faya ny Raissa, de nitsombadika tany amin'ny fahamarinana, satria za mila fahamarinana. Antony de zao: reny vidéo nanaovako andreny vidéo rehetrarehetra reny a, re archivany Raissa reny a, le misy miteny hoe za tsy hanona ny Fanirisoa, za mihitsy ny Fanirisoa moa naninona anahy. Voafitaky Raissa tam'ireny. Rehefa voafitaky Raissa tam'ireny a, abus de confiance zany nahazo an-dRaissa par rapport any kala bulldozer Fanirisoa mauvaise. Ny antony de zao: matoa Fanirisoa ny teny hoe fa raha mivoaka io Raissa io, de farafaharatsiny a, farafakely nareo nahazo milliard. Rehefa miteny moa izy zany de milliard foana, satria zay vola zay mangididy ny tanany. De zao ny anton-dreny: efa ao ambadiko Kofalidaya andeha anapepo sy andeha andetika any Raissa mba tsy ivoan'le afera maloto 1000 milliards. Zany hoe misy oligarque dimy zany ao a, jeune eo amin'ny 30 à 35 ans eo a, karana no mafia no ambadika io afera io. Ary io afera io mandeha 45 millions dollars à 80 millions dollars, tsy vola kely io a. Dikan'izay a, nivadian'le i Raissa complètement, nivadian'le, azafady, Fanirisoa complètement le Raissa. Zay mahatonga ny Raissa tsy ame an'le dossier, satria Raissa manana ny marina. Vola Raissa 8 milliards na Kofalidaya tsy ameny. Tsy idirako ny question nareo taiza nahitana an'izany vola izany, fa zao marina fotsiny jerentsika eto momba an'io ramatoa soi-disant ministre de la Justice io, anaty corruption, anaty lasa mafia. Zay mahatsaro abus de confiance natao taminay taty andafy, se manifester foana hoe anala ny corruption, izy mihitsy zao ny ao anatiny. Donc zay tsy manaiky, za tsy manaiky, za en personne tsy haiko hoe iza mpisolelaka divoany amindry na ny rifindry any, fa za en personne tsy mpisolelaka. Nandefitra tamindry za tamin'ny voalohany, nanontany aho hoe gentiment inondry Kofalidaya, inondry Raisa, tsisy aucune explication, tsisy, dingandry fotsiny ahako. Donc zavatra hafa namolindry ny vahoaka ny laingandry, fa za eto aFanirisoa jusqu'au bout tsika sindry mifampitady eto. Tsy haindry zahako, za mangina amindry isan'andro, manaiky andry, fais attention, oui, tu fais attention ta, oui, fais ma confiance à chaque fois, à chaque fois. Tsy haindry ny anatin'ny saiko, mieritreritra indry fa hoe miaraka ty ho an'le olona rehetrarehetra misolelaka divo aminazy reny, ny teny hoe tsy namanareo, tsy namany akory nefa niara-nakanaka sary taminy, tsy namana mihitsy ny, fa namana mpitolona, ex ami mpitolona. Ary nga tena isany naray amin'ny message nio isan'andro isan'andro sy ny appel nio isaky ny amin'ny 7 maraina midradradradra ty ato daholo ny message rehetrarehetra hatramin'izay momba ny Cynthia. Tsy fantatro fa za personnellement tsy ekeko hatramin'ny farany fanaovana exploitation anay ty sy ny abus de confiance anay taty. Fotoananay lany, ny herim-ponay lany, zahay alan'ny olona, zahay voaopa, zahay zao tsy anaiky hatramin'ny farany. Eto za vatolampy andihizandry, za tsy matahotra andririka la Fanirisoa ninon'inona, misy antony tsy namendrianay invitation, surtout ndry natahotra ny Cynthia. Ary raha za koa tonga tany de niaraka amin'ny polisy atonga tany anambotra andry amin'ny ny diffusendry ny identitéako manerana ny réseaux sociaux, menace de mort, ampirisihandry olona rosy sy ny sisa sy ny sisa. Miandry andry zao tahiny zao andry ny ministre fahatindry, tsy ministre soit ndry manana mission officiellement ty, tsy mitosy andry. Za koa mbola marany-tsaina no ndry, fa vao une fois ndry maniraka olona de efa mifampitaditsika sy ndry, fa aty tsy maha ministra andry aty, na miresaka amin'izy ndry na miresaka amin'izy ndry, tsy azo atao ny manaparitaka ny identité an'olo, na tsy en sécurité za, tsy en sécurité ny zanako. Mazava amindry zay, asehoko andry mahalohany tahina anahy zany. Nianatra juriste ndry, tsy zay ny tanjondry tao, fa andeha angoro-karena, andeha hanao corruption, zay ny tanjondry tamin'ny fianarana nanaovandry. Ça se voit là maintenant io ataondry io. Sao ndry mieritreritra avoin porofo fa diffamation, tsisy diffamation, ny comportement ndry rehetrarehetra ny change daholy, tsisy diffamation. Mbola ho avy ny porofon'izay, aza maiky ndry, aza maiky ndry, mbola ho avy ny porofon'izay rehetrarehetra. Reo vahoaka malagasy 30 millions reo nazondry alikaina, fa tsy zao vehivavy zao, tsy zao vehivavy zao. Tsisy toerana tadaviko any Madagasikara, tsisy rarahiko an'izany zay toeranareo any, efa teniko foana zany tam'izany tolona. Lozandry manao bling bling aty, nefa ny ary anaty ny olona ary tsisy tafa ary Tamatavy ary potika sy rotika an. Ahoana ny anekeko an'izany zavatra zany? Aprisihana ny compte fake idénigrer ana, moi je m'en fiche complètement. Za tia amindry, tia, tia, tia. Ampatenenao andreo mpanaratsy andry reo, mpanaratsy anareo zany tia za zao. Tsika ho avy ny porofo efa kelikely akia, vocal any amin'ny raha isa, vocal nangataka vola tamin'ny raha isa ndry tambola taty andafy. Lazay fa hoe meo porofo indray, ho avy ny porofo a, mila persévérance fotsiny fa ho avy ny porofo. Fa eto tsisy alikaindry, tondrotondroko mihitsiny, eto tsisy alikaindry eto. Zay mikasika andresaka raha isa a, mafy be ny zavatra mahazo an-dRaisa, endrikendrehana foana za, fa za akaiky ndraisa ampabe maso eto. 338 nareo zao amin'ny 21 heures, 22 heures Madagasikara. Za tsy maintsy miandany amin'ny Raisa, fa mila te hahita marina ahako ary andany anazy hatramin'ny farany aho. Mazava amin'ny sofiny kala bulldozer, raha tsisy anandry tsy teo, raha tsisy ny Cynthia andry tsy teo. Raha tsisy amin'ny i colonel Patrick ndry tsy teo, mitovy anatin'ny saindry zay. Fa noho ny vola de ahodiny volondry, de noho ireo alika kely sy andevo kely ndry manaratsiratsy anareo nefa tsy amendry iray kapoaka akory. Iny zao Luza mpanaraka andry tato, marary mafy izy iny, vita amin'ny message ndry fotsiny, jusqu'à zao izy tsy mbola ampindrina, évacuer ndry aty satria le aretiny tsy vita ao Madagasikara. Et c'est la même chose que tu m'avais fait. Na hatrany amin'ny hôpitaly ary mbola ataondry appel vidéo, aizy ndry tahina, satria tu as besoin de moi. Tu m'as zay zavatra zay tsy tsapanareo gasy, zay zavatra zay hoe any amin'ny hôpitaly za reraka mitolona tato, fantatro io Fanirisoa io tsara, mbola atsony amin'ny appel vidéo asinareo satria reraka mitolona ary alaheloko zay zavatra zay tsy anekeko an'io abus de pouvoir io, abus de confiance ataondriana io Fanirisoa, tsy ekeko hatramin'ny farany io. Billet d'hôpital ko rehetrarehetra tato afaka expliquer, manana an'izay avy amin'ny docteur traitant, certificat médical. Aza mieritreritra fa ho afa-maina hatramin'ny farany tsika tsindry, na ministre tsindry na tsy ministre, je m'en tape royalement. Io tsisy hoe resaka adinay arovavy a, resaka firenena ny resaka eto. Io zavatra ataony anareo io nge tsy rariny. Anatin'ny 4 mois manana villa 5 milliardaire, de nefany a raha ohatra zany eo imaginenareo fotsiny hoe anatin'ny saison zany izy ohatrany ahoana, de ohatrany ahoana nareo a? Zay fotsiny teneniko anareo, anatin'ny saison zany izy 4 ans, 4 mois ry izy mahazo quatre amilay be, villa 5 milliardaire, de anatin'ny saison zany izy. Vous imaginez les choses là? Il faut réfléchir un peu. Mba za eto fotsiny jerena fa mba manakara lavitra hoe ohatrany ahoana ny tetiny andeha ho filoham-pirenena, de ireo oligarque reo karana kely eo amin'ny 30, 35 ans eo am'izay ny eo ambadika zay le nanasorana ny Ravatomanga azonareo. Akoatriny efa tsisy tenena Ravatomanga indray izao, de efa io indray raha isa mody ataony, de eto indray amy tsombadika amindry tsy ho voandry izany raha isa androany izy voandry, fa raha-pitso izy tsy voandry. Izay tsy tatangena tatangera zay no nitsara anazy, meilleur ami an'io Fanirisoa io ha natao an'izay tsy tatangena tatangera zay mihitsy ny mpitsara androany. Rehefa tsy tsara ianao raha matoa ty tonga anao, de lasa koa ianao mandeha, fa mbola karaha konkoa no mahazo anao mandoa anao ao nareo ao fitsaranao a ho tonga izy hoe anadio ny fitsarana, kanefa ny mbola zao ny zavatra ataony kitrano an-trano le izy, de tsisy famarinana hita fa takona ny kitrano an-trano sy ny takona amin'ny miliara. Tsy azo ekena, tsy azo ekena re olona, tsy azo ekena zany zavatra zany, tsy azo ekena zany zavatra zany. Mazava aminareo zay, mila mitandrinareo a amin'ny communication en compte fake miaro amin'ny Fanirisoa Erinavo ato anatin'ity sy Kofalidaya. Tsy mila mitandrinareo entre andreo oligarque reo koa ne misy mitaraina noho ny aminy e, hoe nangalany Fanirisoa voly zay. Mbola ho avy ankizy amin'ny preuve rehetrarehetra zany a, mbola ho avy zany. Midira MP aminanareo sy preuve a zay oligarque ka nangalany vola nefa tsy nataony aferanareo. Midirinareo, afaka ifampiresahana zany zavatra izany. Midirinareo MP amina, ameonareo preuve ahako, afaka ifampiresahana zany zavatra zany, afaka manovotsika, afaka fanovitsika, afaka mifampiresaky tsika naninona tsy nataony ny aferanareo, satria ny anareo mety 2 milliards, ny sasany 5 milliards, de mifiranareo. Midirinareo MP aminao ah zay reo oligarque sasany tsy nataondreo ny anany le oligarque zany. Zany fikambanana kely anankiray a manana ny intérêt personnelany, de tafiditra ao anaty le Fanirisoa nazahoany an'le milliard, satria izy zany a tsy miraharaha an'le afera madinika local mihitsy. Ohatra hoe misy 5000 MD ao Tamora ao, tsy raharaha iny satria tsy ahita milliard fa mahanitra ny vahoaka, de avelany ao iny. Fa le procureur Narindra mihitsy zany no niteny hoe rehefa afera vaventy a de kala Fanirisoa Ernaivo no mijoue anazy, de iny ihany mis'intéresse anazy. Tsy zay akirikala mauvaise ty fanarahana tatia, fa ny vahoaka malagasy manana tany miady ho an'olona malalalala, olona de mijaly tsisy ahitana fahamarinana, fotsy lasa mainty, mainty lasa fotsy zany ny fanarahana taty. Satria problème ndry de tokana ihany. Zéro boribory ndry niala taty, na de efa nahazo vola kely ihany ary ndry nandeha tany Maurice. Hainay ndry nahazo vola alohany andeha tany Maurice. Tonga tao Maurice ndry mbola nahazo vola koa, ary eo amin'ny 10 millions d'euros eo ny vola. Zay fotsiny aloha chiffre ho avérifentsika. Tsy izay ny fanarahantsika taty fa andeha hanavitra ny fitsarana malagasy mangarahara. Moa ve misy mangarahara? Tsy mbola namandry ary nataondry amin'ny tsara ny adversaire ndry izay atahorandry mafy amoaka dossier. Zany ahazo an'izany dossier zany alohandry taovy anatin'ny sainareo skofalidaya zany. Ary efa ty aminahy sombintsombiny. Fa ataovy tsara vilana eo io raha isa io en 24. Ataovy tsara vilana eo io. Fa za tena miteny andry ry Fanirisoa. Tsy ho ela ndry eo amin'io place ndry io. Za no miteny andry an'izany. Raha mbola misy aky zao Andriamanitra zao a, tsy possible ndry aharitra eo. Ataovy anatin'ny saindry zay manomboka androany a, de raha isa ataovy indray koa ange mbola miaccuse ana hoe Rajoelina, Rajoelina eo e. Fa tsy mba diako ambony ambany koa fa de efa miteny aho zay. Fa za aza mba accusena hoe nandray vola, nandray vola, mbola tsisy vola laniko, mbola tsisy vola ndraisiko taty na 1 centime ary mbola veriko indray. Raha manana an'izany vola izany aho, omeko anareo, ho zaraiko amin'ny vahoaka malagasy mahantra raha misy manome anahy an'izany. Alaiko ny vola dia mifampirarahana hoe ndao atao an'izao Madagasikara, fa za aza mba endrikendrehana. Satria tsy mahita argument a, ry tavatsoavaly isan'ireo a, sy ry mauvaise isan'ireo, de mampamorona compte fake de atao zay idéstabilisena ny tahiny. Jamais de la vie, tsy mahavita midéstabiliser anahy zany. Soit za reraka de mijanona, soit za eto foana. Tant que za mbola misy fotoana ka mbola tsy milamina io a, eto foana. Alors, iza moa zany no paingnito? Allez, dégage. De zao a, avelantsika eo aloha resaka an'iny bulldozer iny, fa iny mbola tantara mitohy lavabe iny a. Tohitohy lavabe iny, satria io a mikasika any firenena ray manontolo io, ary ty affaire mikasika raha isa ty a affaire d'État ty. Taovy ale teo anatin'ny sainareo zay zavatra zay. Eto za miregle andry a par a. Ataoko ohatr'izao mihitsy. Décortiqueko ohatr'izao mihitsy. Ie, za aky tsy juriste fa injuste ny zavatra ataondry a. Taovy ao anatin'ny saindry zay. Mamadika tolondry, mamadika zinzette ndry, mamadika vahoaka ndry. Mifocalise loatra amin'ny resaka milliard. Zany rehefa andairan'ny devoly. Donc a, kasika an'le zaza maty androany. Inona koa zany moa zany ny asan'le ministre ny santé ao inona? De iza ny dokotera? Tompona andraikitra an'io zavatra io. Raha matoa mitatatata eraka amin'ny Facebook mitomany be iny, malahelo izy za reny a. Reny a. Raha zanako nataonareo an'ireny, misy tena tonga de ahondrokondroko eo amin'ny fatin'ny zanako anareo hoany io. Tonga de gidragidra. Fa aiza zany le tompon'andraikitra? Aiza? Inona nataonareo ao? Ao anatin'ny 6 heures de temps io ramatoa io migogogo mitomany, tsy nreaginareo. Ahoana ny itenenanareo nefa le ramatoa efa miteny a fa fracture nahazo an'ny zanany vavy, fracture interne. Fracture interne zany, tapez sur le net là de jerevo fa zany fracture interne zany raha vao tsy voasitrana haingana tsy ianareo tompoko. Izao koa mba nanarako anareo nareo, rehefa misy zavatra folaka aloha tonga de manantona dokotera haingakaingana, manao radio aloha fa tsy mila mandeha mpanotra. Ovay zay système anareo zay fa ça peut tena dangereux be io fracture interne io zany a, peut mener io a à 3 jours maty le zaza na maty le olona, fa tsy hoe variole du singe zany le izy. Ry dokotera, izy ianao dokotera nanao an'izay zavatra zay, inona ny tsy nanamezanao amin'ny fianakaviana an'le valin'le analyse? Ameo an'le fianakaviana le valin'le analyse, ameo an'le fianakaviana valin'le analyse e. Meo an'le fianakaviana valiny analyse. Inona tsy menareo an'le valiny analyse? Malahelo ny fo le reny a. Nataonareo fa endrikendrenareo fa vary va ino ty izy hoe variole du singe le izy, nefa tsy zay. Mbola tsy omenareo koa ny fatin'le zanany fa nalevinareo any ambadimbadika any. Inona zany ny tanjonareo? Valio kely azafady, inona ny tanjonareo ao anatin'ny fiainam-pirenena zay? So indray ry mauvaise sy ry aigri, teneneniko hoe hidirana foana zao rehetrarehetra, hidirako mihitsy. Misy gouvernement 25 ao na reo na 30, hidirako tsirairay. Rehefa mbola misy tsy mety ka maray MP a, hidirako, manana droit za miditra mazava. Alefaso ny karanareo a, fa misy misignal ty live ty. Zay mila mitandrina tsara amin'ny zavatra ohatran'izany fa tena grave be. Olona incompétent ve nandeha apetrakinareo eo? Za koa mila an'le Laura Gasy iny miala ao amin'io radio io fa manao abus de pouvoir, managadragadra olona. Preuve nefa ny zay manana. Tsy vitan'izany fa mikasikasy tanana olona ny olona, ny polisy, ny commandant nasainy nisambotra an'le olona. Mbola tantara mitohy iny. Ataovy mbola mipetraka eo koa inge indry Gasikara feno soa e. De efa miteny an'ity aho zay. Fa tsy mahay mipetsopetsona ny vava de zao zao zao. Nefa de resaka vody daholo ny ametrahana olona eo amin'le fitondrana eo. Bordel. Misy ankizy manam-pahaizana be dia be raha Madagasikara. Tso-po tso-piainana. Ao amin'ny RNM ao misy olona expérimenté. Maninona no tsy ataonao directeur ny TVM? Fa fatin'olona tsy fantatra anao, mody hoe manao UNICEF hoe nananina nanana, nefa fatin'olona fa fatritran'olona. Za mba lazainareo mpiteny-dratsy fatritran'olona fa nareo no tena pourri. Pourri. Tsy aleoko za mijery anay ihany. Bon. Efa nalefako aminareo resaka Raissa sy Haingon Paradisa, hovakiko anareo rapidement zany zavatra zany ho an'izay mbola tsy namaky an'le izy. Henoy tsara ty zavatra ty. Bonjour Madame Tahina, bonjour Tahina. Manome information aminao aho momba ny Ramatoa Raissa Razaivola satria tafaresaka taminy. Ohatran'izao le fandehan'ny situation. I Haingon'ny Paradisa nifindra camp nakany amin'ny Daya Kofali. Ilay haingo moa saim-bola be ka tezitra tamin'i Raissa izy rehefa nomeny vola 200 000 ariary. 200 000 ariary fotsiny. Nanao ny fifanarahana nefa izy hanao ny compte fake sy com. Ka hoe mampiasa olona 12. Tsy nomeny Raissa vola izy satria tsy nisy asa. Nilavaniny tanatin'ny gropy FOMF moa i Haingon'ny Paradisa ka tezitry Raissa hoe izao anie no nahafantaranao an'i Daya e! Sy ny teny ny fika ny tena fikan'le Haingon'ny Paradisa dia hoe aka relation tamin'i Raissa. Niady tao anaty groupe moa i Haingo sy Raissa ka tezitra i Raissa ka nanao vava hoe inona no atahorako an'izay Daya anao any? Mbola ananako 8 milliards aran'iny. Nokaptireny Haingon'ny Paradisa tany amin'ny Daya ilay izy. Namaly an'i Raissa i Daya hoe ao fa omeko ny 8 milliards anao. Dia nifanao fotoana ireo fa hoe aka ilay vola tany amin'ny Ocean Trade. Efa embuscade satria maty ny jiro. Ary Stefan Kamisy no hanome ilay vola. Tao amin'ny Haingon'ny Paradisa sy ny zandriny vavy tao i Haingon'ny Paradisa sy ny zandriny vavy ary i Fernand Cello. Rehefa teny amin'ny Ocean Trade tamin'izay dia tsy nisy force fa garde de corps ny Kofali Daya armé sy manao cagoule no nanao ny arrestation. Jereo an'izany abus de pouvoir tena ny Kofali Daya avy any amin'iny mauvaise le baiko avy any amin'le mauvaise le Fanirisoa iny daholo zany atao tena zany. Le izy moa sarotra be satria i Michael, i président Michael ohatran'ny hoe tonton-ny, i Christine Razanamahasoa ohatran'ny hoe tantine. On s'en fout. Tsy fitondrana fianakaviana ny firenenay. On s'en fout. Mazava. Misy tonton le kofalidaya koa atao hoe Nonosy zay koa commandant miaro anazy ao. Rehefa teny amin'ny Océan Trade tamin'izay dia nisy ny force garde du corps an'i Kofalidaya armé sy manao cagoule no nanao arrestation. Dia légionnaire vadin'i Fanirisoa izany no nanambana bandy sy ny sisa. Misy koa hoe José izay sipan'i Fanirisoa no tao. Novonoiny zareo moa ny zanak'i Raissa mineur, nangalarin'izy ireo daholo ny bracelet volamena ny Raissa sy ny sisa. Saika novonoin'izy ireo Raissa ka hoe saika hoentiny nitabataba izy ka tonga ny gendarme sy ny sisa. Ireo armes nampiasainy ireo dia armes saisie tany amin'ny zanak'i Ravatomanga. Izay affaire tsy nasianzareo resaka. I Fanirisoa koa moa naka vola marobe izay hitarainan'ireo karana ireo tany amin'ny Raissa. Hivoaka daholo izay an! Attention an! Fanapoahana karana sy fangalana volamena, fanondranana sokatra, fivarotana drogue, nivarotana an'ilay volamena lasa vy. Fangalany ny vola amin'ireo karana, 47 milliards no volan'ny karana nalainy hanohanana ny capsat izay tsy volany akory. Fangalan'izy sy Fanirisoa ireo vola 4 millions d'euros, zay le vola, 4 millions d'euros le vola fa tsy 10 millions d'euros, izay vola tokony ho projet hafa. Niteny Raissa hoe tadiavin'izy ireo ho alaina ny GMC any ary ampiasain'izy ireo any, mitaky vola be amin'i Raissa izy ireo, vonjeo Raissa. Voilà. Samy naheno daholo nareo a! Samy naheno daholo nareo zay. Téléchargeo ty vidéo ty, téléchargeo ty en direct ty. Io tsisy resaka hoe na mpinamana nareo hoe non zao nareo hoe zao nareo zao. Non, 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 non et c'est non. Aferam-pirenena ty. Ary ty zavatra ty secret d'État. Ary io Fanirisoa io ministre de la Justice. Nefa miray tsikombakomba amin'ny mafia. Manao corruption. Samy naheno teo daholo hoa. Mbola ho avy ny dossier. Ndre preuve, preuve. Ataovy tsara vilana eo ange io raha isa io amin'ny 24 mars e. Fa hifankahita eto tsika. Eto amin'ity Facebook ty amiko za moa ve ho aiza? Za nga hahita tenisany ho any Madagasikara an'izany? Avia aty! Any tsisy liberté d'expression. Là j'ai la liberté d'expression là ici. Ohatr'izao teneniko zao. De zao an. Henonareo daholo ino a, téléchargeo manomboka eo amin'le zavatra eo a, sy ze nahenoanareo anahy teo, téléchargeo. De partageo, partageo ty live-ko ty, max à max, partageo ty. Donc an, mangataka mama le zaza iny koa aloha ny ahako a, mba hiditra anahy anatin'ny MP a. Afaka miditra ana live ohatr'izao izy manazava anareo hoe inona zavatra nahazo tao amin'ny hopitaly ao a. Tsy hiverenan'ity cas ity intsony manaraka ny but antsika eto zany a, raha mitolona ohatran'izao za de mba tsy hiverenan'ity resaka magoy, resaka corruption a, resaka oligarque ty intsony. Fa aleo tsika samy mitondra ny firenentsika, tsisy hoe i Rakoto mitondra, ohatrany hoe za no mitondra de mety ohatra hoe i no i Nory Rafara Razafy ny ao ambadikako, tsisy an'izay intsony fa manana mila ohatry ny fanazavako omaly hoe mila miara-mitondra tsika rehetrarehetra, tsy mila olona oligarque zany a, tadidinareo olom-bitsy, olom-bitsy a manana intérêt personnel anatina firenena ray, ataovy foana izay zavatra izay anatin'ny sainareo, tsy mila an'izany tsika fa mila antsika vahoaka malagasy miara-mitondra. Momba ny colonel Rabearimanana Lucien, azavao kely aminay inona ny dianao a na tafahitsoka anao any Dubaï, satria rehefa miaraka amin'ny jet privé de misy antony ao. Mila izay fanontaniana izay valiana izay ary ry colonel Michael. Inona ny dia nalehany Rabearimanana Lucien, colonel Rabearimanana Lucien any Dubaï? Nataon'Andriamanitra nisy bomba tany izao tonga dia tafiditra tany alalana io marina. Donc a Ory sombre Andriamanantena, on s'en fout, lasa mandeha raha ohatra tsy heno. Raha eo anatin'ny 400 ve miseho miteniteny ana ato? Dégage. Donc a, zay ny fomba fampitako anazy. Azonao tsara, tsy azonao tsara. Tsy forcenao amin'ny nature-ko ahako. Nature-ko a ohatr'izao. Azonao ilay izy tsara, tsy azonao ilay izy a. Tu te débrouilles. Ou bien ndana midodo. Efa alina be koa izao. 22h17 izao ny aminareo. Ndana midodo. Fandriana asiana olona. Fa ohatran'izao ny fanehoako anazy. Na mitsambomboatra, na mitomany, na mitretrena, na miteny ratsy, na miteny tsara. Dia efa izao ny fomba fanehoako anazy. Izay mahazo tsara, izay tsy mahazo, moi je m'en fous. Efa vita ny adidiko. Nanampita anie izy. Mazava? Tsy azonareo mihitsy ilay personnalité an'ilay olona. Personnalité ve dia izay tianareo atao an'ilay olona no atao e? C'est pas ça. Il faut accepter raha ohatra ka te hihaino, fa rehefa tsy accepter-na dia dégage dia izay, tsotra. Tsy handeha hananatra anareo an'izany aho eto, fa hita mihitsy nareo hoe olona tsy. Bon. Ny misy olona mitaraina any amin'ny faritry ny Diego iny a, ny dokotera any amin'ny faritry Diego iny, mbola miditra ao anatin'le ao anatin'le ministeran'ny santé ihany ahako. Ianareo hono izany a, ministeran'ny santé rehefa mandeha manao mission de le indemnité anareo iny ataonareo any anaty paosy any a, fa ny dokotera sy ny médecin chef ireny asainareo manao cotisation a, de asaina miantoka ny hotel anareo 5 étoiles, de tezitry zareo satria ohatran'izay koa ny fomba teo aloha nanaovana andrareo a, de tsisy fiovana akory a, de mbola verinareo aminazy any zay tompon'andraikitra an'izay ministère ny santé zay, fa angataka tsara an'le hôpital hoe hôpital aiza le izy, fa hoe Diego fotsiny fa tsy haiko, de angataka an'izay fotsiny aho, fa hoe jerenareo zay zavatra zay, ovainareo zay système anareo zay, satria tsy faly aminareo ny olona. Indemnité ataonareo any am-paosy, nefa ny dokotera indray no ataonareo manao cotisation hiantoka ny hôtel anareo. Ça va pas, non? Za zany hitanareo tsy de te meno an'itony olona dondrona jaune miorita tony zany, de tonga de bannir any reny e, satria reny zany a mandany fotoana ato fotsiny reny. Aloha reny tonga de midodo. De zay ny azoko resahana aminareo androany a, momba ny zay zavatra anankitelo zay. Ataoko ny conclusion a. Atomboka any amin'ilay colonel Rabearimanana Lucien. Inona nataony any Dubai nahataraiky azy tany tamin'ny jet privé? Inona nataony tany? Mila valin'izay za manomboka rahampitso, fa raha vao tsisy valin'izay zay rahampitso, dia rahampitso atoandro aho dia avoakako eto hoe inona nataonareo tany, dia avoakako tsara eto ilay zavatra nataonareo tany, henon'ny vahoaka eto, hovakiko ny vahoaka eto koa. Manao live aho rahampitso hariva. Mila an'izay tsika mamaly an'izay a, reo dirikabony ao reo miara-miasa amin'ny dimy lahy ao reo. Fa nareo zany ny tena mahagaga anahy, nareo zany ary tonga de manondranondrana be daholo, nefa ny ary a matin'ny traboina zany ny olona e. Zay zany le olana, zay zany le problème-ko e. Efa maninona zany le izy nataonareo an'izay? Ohatran'ny hoe manararao paty zany nareo a, mameno amin'ny paosinareo, nefa le olona ary a amin'izay mbola tsy hita daholo ny totalité an'le le don rehetrarehetra avy aty ivelany tamin'iny iny resaka cyclone iny zany. Mbola be dia be mitaraina. Be dia be mitaraina. Fa maninona zany nareo manao an'izany toetran'alika zany e? Nanasoranareo sy nitolomanareo teo a, lazainareo fa manao an'izany zavatra zany le olona, dia io ataonareo io koa pire, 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 pire en pire ny zavatra ataonareo. Dia rehefa miteny zavatra ohatran'izany dia lasa re tsisy saina miteny fa hoe iny indray fa mivadika orange ohatrao. Non, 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 réalité no tadiavina sy ny logique-n-javatra, fa tsisy hoe iny mivadika Rajoelina, iny mivadika TIM, na iny mivadika HVM, tsisy an'izany. Fiainam-pirenena no resahana eto, fa tsy hoe iny mivadika, iny mivadika chaque fois. Za zao tena tsisy atoko a, tsisy atoko a hitanareo io. Moi je m'en fiche atokonareo any. De toute façon tsy afaka mivoter akory ny aty andafy aty. Atoko lava. Ka na inona moa zany ny problème nareo, na orange tampoka, inona ny problème nareo? Opinion-ko ne zany e. Zavatra ataonareo nga moa normal? Vao maisa pire no nanaovana nanaovana nanaova nataony zareo teo, pire no nataonareo zao, pire. Tsy hitako izay problème anareo am'izany. Henoy fotsiny a, de mitandrema, de mba arovy ny firenenao, fa ho lasa ny karana ny firenenao kelikely a, de ho alain'ny olona rehetrarehetra ny firenenao a kelikely. Io sy tokotoko efa manomboka lasa izy io. Toko efa manomboka lasa izy io. Tsy afaka mihemotra intsony ange amin'io resaka base de tout base ny Toliara io. Tsy afaka mihemotra intsony. Efa lasa izy io. Kinona? Io nefa ny tatatatan'le bulldozer taty. Nisy nininona nataony zao teo? Tsy izy sy teny indray no ao anatin'io zavatra io am'izao. Misy anazy daholo atsy, misy anazy daholo atsy, misy azy daholo atsy. Misy anazy daholo zao société rehetrarehetra kely rehetrarehetra zao. Satria ataony chantage le zavatra. Hoe ah, meo an'ity ary zay de ataonay, de tsy ataonay, tsy arakarahanay nareo. Donc a, conclusion iny ny resaka karana sivy lahy, dimy lahy, entre 30 à 35 ans mitady anjakazaka, hitady ireo manko raha keten'le Fanirisoa reo, raha keteny Fanirisoa sy le koda le Dayako Faly reo olona reo, de raha keteny reo a, de angalany vola, de zay no mahatonga bloqué an'le afera. Tsy atao le afera, tsy ataony amin'ny mazava. Zay ny antony le anagadrana ny Raissa, satria Raissa manana ny juge, manana ny preuve rehetrarehetra. De reo a mila jerena manokana reo a, ohatranay aty andafy tsy tompo tanàna fa nahazo droit de sol, zany hoe raha teraka tao a de nahazo droit de sol, lasa nationalité, fa tsy teraka tao. Donc raha vao ohatra ka hanao tsy fanao ao amin'ny taninay a, de délinquant ny anarany, de tonga de dehors, lasa mody any amin'ny tany misy anareo any. Zay fotsiny. Rehefa ohatra nareo ka mbola hanao hadalana, reo oligarque reo Centrade, ry tsy haiko iza avy, ry tsy haiko iza avy, mbola ho alaiko tsirairay ny anaranareo reo. Rehefa tsy handray, rehefa tsy ho hendry nareo fa andeha hanao hoe i manipuler na i influencer na je sais pas quoi, hoe an'izay olona tonga eo amin'le fitondrana eo, na ministre de la justice. Ministre de la justice aloha zao io tratranareo io, fa tsy fantatro io colonel Michael io hoe ohatry ny ahoana, satria fantatra zany zao fa izy mipetraka amin'ny tranony ray am'ireo ao Analamahitsy. Raha misy zavatra mahazo an-dRaissa, de mazava ho azy Kofali Daya sy bulldozer Fanirisoa Ernaivo. De ohatr'izay koa za, raha misy mahazo anahy, de izy Rosy a, de i Kofali Daya, de bulldozer. Ankoatran'izay a, tsy haiko problème ny ahy zany, fa tsy maintsy hita io, tsy maintsy fantatra io misy mahazo anahy sy ny zanako. Za tsy maintsy miteny ny marina ato. Donc fahatelo momba le zaza maty, conclusion fahatelo a, jerenareo ao ministère ny fahasalamana io zavatra io, tsy mireproduit intsony io zavatra io, fa tsy hoe nanala olona teo a, de mbola hanao zavatra hafahafa koa tonga eo, de mbola pire noho le teo aloha nataonareo. Tsisy anaiky an'izany eo. Zaho miteny anareo fa za nge eto foana e. Sao de verinareo misy rarahiko an'izay place politique anareo any. Tsisy rarahiko an'izany. Teneniko nareo rehefa misy tsy mety ataonareo. Rehefa tsy hanao de miala. Rehefa tsy capable de miala. Rehefa incompétent de miala. Mba tsy hisian'ny problème ohatran'izao. Za koa mbola any fotoana mitatatatanareo eto fa tsy rarahako. Fa za tena tolona. Tolona, tolona, tena hoe mba te handresy. Déçu, complètement déçu. De lasa frustration le izy. De mazaka frustration-ko. Zay fotsiny. Ry ministra ny fitsara, ministra ny santé ny teneniko an'izany. Ministra ny fitsarana efa vitako tery aloha tery. Ministra ny fitsarana soi-disant. Jerenareo tsara izay zavatra izay. Mbola ho avy koa hiteny anao ry ministra ny tourisme. Madame Lily, nanao azafady aminao aho taty andafy hoe azafady fa ianao nasisiko. Tsy valinao ny MP-ako. Inona mbola iarahanao miasa amin'io vehivavy niteneniko anao tao anaty MP io? Nataonao vue de loin fotsiny. Ho avy aho hiteny anao amin'izay satria misy porofo ny zavatra ataon'io vehivavy io. Io manambady vazaha lelilelafinareo eo io. Efa nazavaiko anao fa olona crapuleuse io. Tsy mila miara-miasa amin'ny olona fetsifetsy manana intérêt personnel. Za teneniko anareo a, fa ny olona manodidina andreo fantatro daholo hoe izy. Ho teteziko tsirairay reo. Za miteny anareo fa raha vao miovy gouvernement io na miovy fitondrana io, za miteny anareo fa tena tonga de aloha io miova tanteraka mihitsy ny hoe miara-mitantana daholo ny antoko rehetrarehetra, de tsisy andren'olona katramotramo sy manao intérêt personnel reny hoe zay malalan-drahanina na hoe ty misy problème zao de mba te eo amin'ny fitondrana zay izy résoudre zao izy. Non, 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 oui, récupérena zao, tsisy io, tsisy io. Za zao ohatra mitondra anareo eo, tsisy ninina récupéreko, tsisy intérêt personnel ko ao, fa hoentiko nareo, hoentiko amin'ny fahitsiny iny le ministra iny, fa hoe andao fa nitolonareo fa hoe zay mba te ho ministra fa misy havanay a nasorony raha ihany ny taniny ary de ina fitsarana madio, fa tsy hoe mahatonga ministra de hoe andeha récupérena ny sezan-drahana fa lalain-dra ihany ny perte be raha ihany. Raha tianareo fantatra de zay ny ankamaroan'ny olona mpitolona akaseza de hirécupérer a amin'ny conflit personnel azonareo zany. Zay le izy. De za raha za zao tsy manana conflit personnel amin'iza ino, tsisy, fa de ny mahasoa Madagasikara no jereko. Ohatran'izay le zavatra. Olona adala ne miresaka anareo eto e. Le Fanirisoa zany manitsikitsika hoe za adala. Adala! Misy certificat médical ato. Fa za mbola tsy déclaré adala ty andafy. Attention! Fa indrindra ny elan'izay zavatra zay. Miandry indri miala amindry io passeport diplomatique io a, de efa teneniko andry zay. Fa indri aloha mety tsy hitsoaka aty a France intsony ndry, fa raha vao mitsoaka aty ndry de efa anahy. Fa piritarita ohatr'izay foana ny fiainandry. Tena tsisy fiainana vanona mihitsy ny fa ataon'ny politika sy ny vola maniny enganiny mihitsy. Tsara ka ny fianakaviana zao zao. De tohizo a. Tohizo a. Ay, tsy mahatony lolo mihitsy ny Fanirisoa. Ie, efa tsoriko izany. Ie. De hoe tsy marary fo fa tsy atsoko intsony. Indri no tena marary fo fa tsy mahazo anay intsony. Za aloha zany tsy za le nataony an'izay satria tsy possible izy hoe za harary fo aminazy. Izy ary efa balabalako isaky ny ray mihetsika ato. Izy ary mandefa message aty aminahy fa tsy valiko. Tsy valiko retsy ny ty e. Fa le namany sasany efa marary fo mihitsy izy. Ndry ve minamana amin'iny tahiny iny? Aza minamana amin'iny intsony, sain-jaza be. Tonga de nahazo ny teny gasy tany. Zay ka ataovy ihany manao ratsy loha. Ko raha tsy mpiady aman'olona ohatran-dry ny olonako. Hanaiky ataon-dry aza nga izy ny velomin'ny volan'ny Kofalidaya. Zay ny zavatra nisy androany a, ao amin'ny fitsarana ao a. Mbola averiko ihany le tsiry tatangera no tsara ny Raissa androany nampatonga ny Raissa MD. Averiko indray, rehefa tsy hiasa fa manao injuste ohatran'izany de dégage, tonga de midémissionner. Fa tsy hoe ny anarana jury, ny anarana droit andeha hanaovana toetran'alika ohatran'izany. Za nahala anareo ary aho inona rarahiko an'izany. Za nga rarahiko nga zany. Be dia be koa ny mpitsara ao mba tsy mila an'io bulldozer anareo io fa nareo vitsivitsy fotsiny mila an'io e. Sao nareo mieritreritra. Be dia be mpitsara ao tsy tia an'izany corruption zany. Fa nareo nieritreritra hoe ho tia amin'ny bulldozer reo. Be dia be ao tsy tia amin'ny bulldozer. Zay. De zay. Rahampitso indray tsika mijery zavatra hafa. Asa hanao ahoana indray, inona indray zavatra ho ataoko rahampitso, fa ataovy maheno fotsiny angeza vonanany eo e. Isaka ministera tsongotsongolohako ato. De efa miteny aho zay. Za indray zany zao no miteny an'izay e. De efa miteny aho zay. Sao fotsiny hoe nitsotsoka eo a. De efa miteny aho zay. Mahaiza miaina. Mahaiza miaina. Fa. Reo olona malagasy 30 tapitrisa ireo avelanareo ohatran'izao fotsiny nareo mamoaka milaka ry ny volamena, jet privé à chaque fois, à chaque fois. Non mais averinareo fa misy kombom-bava reo menacenareo de alefanareo any am-pigadrana any. Eto za solon'ireo. Ie. Hofantaritsika firy kilo ny volon firy, hofantaritsika firy kilo ny volamena naondrany Rabearimanana Lucien. Hofantaritsika zay, ho azoko ny preuve-n'izay fa tsy taitra nareo. Ho avy. Ianareo nataon'Andriamanitra bloqué. Zay ka ataovy ihany. Ataovy ihany. Raha ohatra ka hoe mba marina ny zavatra atao a, de tsy tratra ny zavatra ohatr'izao, fa une fois vao mandainga de vao mampinana vahoaka ohatr'izao de tratra foana, tratra foana. Misaotra anareo niaritra neno hatramin'ny farany a, 10 sasany alina zao any aminareo, mbola 336 nareo a, mino aho fa reraka ny asa nareo nefa mbola nahajery anahy teto ihany a. Tena voninahitra lehibe ho anahy zany hoe mbola manaraka nareo, liana nareo amin'le firaharaha-pirenena. Ho an'izay tsy liana moa zany de tsy fantatritsika zany nefa raha reny, fa ho an'izay liana zany aloha de mba fantatra hoe, ho an'izay liana aloha zany de mba fantatra hoe marary amin'le firenen'ny tena e. Ny an'olona ange hoa tsy ameny e. Ka re ry tane a, mety tsy anazy fa iraka ahoana e? Rehefa manaiky irana de complice e. Zay. Ahoana konkoa ny misy hoe ity volamena ity atero ary de anaiky fa complice zany. Bonne nuit qui les bol les nobles. Ie Tiana, eto za solon'ireo. Eto za solonareo. Ka zay miasa tsara ange mila fankasitrahana, mila omena fankasitrahana e, satria miasa tsara. Fa ho jerena hoe iza le tena miasa tsara fa tsy le olona mpanao corruption, le olona tiatia vola kely sy ny sisa tsy manao. Eritreretinareo hoe aty andafy ny olona tena hoe miasa amin'ny fo. Zavatra teneniko anareo fotsiny hoe ny olona aty andafy a tsy tia kely zany fa tena hoe mampy anazy ny karamany de miasa amin'ny fo, miasa tena miasa. Fa ny any amintsika, mila manenjika an-dRakoto, mila manenjika an-dRabe, ianona manana an'izao de mila manana an'izao. Ah! Zay fa amin'ny manaraka indray, rahampitso indray tsika manao misimisy a. De tahian'Andriamanitra daholo, partageo ny live-tsika, de mirary soa a, de bonne nuit daholo. Tenenanao amin'ny MP ao zay zavatra hitarainanareo a, de ataontsika live eto ihany a, hikotrikotriantsika andreo. Zay, ho anareo a, karana oligarque nanome vola ny Fanirisoa iny na ohatran'izany hoe misy afera, mandehana reo MP aminahy. De ataovy ao anatin'ny MP miaraka aminareo ny preuve nareo, aza matahotra, aza matahotra nareo, alefaso ao. Raha isa misy preuve fa mila arovana izy, tena efa io ataoko io mihitsy ny aky le noble, io ataoko io, miaro anazy aho io. Fa raha manino maninona izy de efa mazava ho azy ko fa Lidaiasy sy Fanirisoa ny ambadika. Zay. Fa io preuve io a, tsy ho azondreo za mihitsy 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 io. Zay arany fa bonne nuit daholo nareo a. À demain. Tsy avelantsika ty tantara ty raha tsy mirodana eo reo, miala eo reo rehefa tsy mahavita asa fa marikoriko. Asa rahoviana indray ny hisy jet privé andeha. Tena mahatsiravina. Zay fa bonne nuit daholo de mankasitraka anareo rehetrarehetra. Hitanareo mila manao manjamanja fa capturen'olona le sary de alefalefan'olona eraka amin'ny Facebook malazalaza mihitsiny. Zay fa bonne nuit. Allez, bisous. Tsisy manaiky lembenana zany eo a. Tsisy manaiky lembenana zany eo. Allez. Lasa aloha mamaky commentaire kely. Ny fotoana rapitso gamba ohatra le teo ihany raha misy chorale indray rapitso. Ahoana re zany e? Aa rapitso moa inona? Androany ngay androany latsinainy. Tena fa tsy tadidiko intsony. Latsinainy kay androany, de rapitso misy chorale fa alefalefantsika alohaloha. Ataontsika rapitso ny fotoana. Aleo tsy tenentsika le fotoana fa rapitso à partir ny 17 heures any 19 heures any aminareo fotsiny, à partir ny 19 heures any aminareo. Tsy tenenina le izy fa manjary tonga le devoly de manao signalement, fa manao misignaler, fa rehefa ohatr'ireny nareo de alefanareo foana cœur, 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 manao réaction cœur nareo, manao commentaire cœur nareo, de amizay micomprendre ny Facebook. Hiteny foana satria raha vao tsy miteny de lasa ataondreo fanao le izy. Zay, rapitso. Allez, bonne nuit.